Nanegny izay nanonganao, monsieur le maire, zegny raha miparitaka ao. Ambarako anao ny volony izy. Niova, monsieur le maire. Ino marigna antokony monsieur le maire? Zegny ataoko mety ibangona izy. Antokony monsieur le maire. Antokony monsieur le maire, satria nanogna orange monsieur le maire amin'io fotoagna par rapport amin'ny natsao izy io, na mety raha marigny matoa izy miparitaka, monsieur le maire. Monsieur le maire est élu avec 65-71% des voix. Candidat indépendant, Tsiavotsozara Jean-Luc Désiré. Tsisy antoko zegny. Tsisy antoko i monsieur le maire. Tapahanareo zaka lava loatra fa ty mety ho lava ty, amizegny mazava amy tanànan'i Digo ty boka. Zaho maro ny tsy nahay ny tegnako teto tamity Digo ty. Navy zahay niditry tantsehatra hagnano candidat ny maire ty tamy 2015, juillet 2015 donc igny fifidianana zegny président, juillet 2015 mapara maire tsy TGV e, mapara vondrogno antoko io virapaingoroko no misy zaho agnatiny mapara eto boka. Zandriko anabaviko Jocelyne mivolagna, ah za nataony de maire Diego teto, humm Augustin Andriamananoro tao amin'ny tgv ni-presenter-n'i Monsieur Virapin, ministre ny sport-tsika donc zegny tamin'ny tetezamita, tsy zay? Zay namagna ary antoko araiky zay, Virapin groupe agnaran'ny antoko agnatin'ny Mapar. Minamagna amin'ny Monsieur Augustin Andriamananoro dia nandeha nambarana an'io io Virapin io koa Virapin, Monsieur Virapin zaho zegny Ramamonjisoa agnarany donc Virapin Ramamonjisoa raha tsy diso zaho presentena tamin'i Monsieur Augustin Andriamananoro, Monsieur Andry Nirina Rajoely hoe ity andeha ataontsika candidat maire an-tampon-tanànan'i Antsiranana 2015 io miaraka. Tsisy boka ia boka ia zegny fa nagneky ny tegnako. Fa olonay a Digo agny une certaine Jocelyne zegny ny ataony. Fa ny nagneky agnanaovako maire teto amin'ny agnam Mapar Andry Nirina Rajoely Augustin Andriamananoro ndraiky Virapin. Zegny Mapar ny tegnako. Lany. Tadidinareo firy pour cent za lany ty 65 ty, tsisy parti za eto. 27% za lany am mapar. Za donc ny voalohany maire mivolagna hoe za tsy credible. 27% Digo fo mifidy za, za fa lany. Ya, tsy ekeko zegny, ino izy ty 27% anao fa maire. 27% e! Mapara! Ty indépendant Djabodozara e, 65. Indépendant koa Djabodozara tamin'ny deuxième mandat e, 63. Ity raha namboarina haiko, ty 65 zegny, olo marobe avy Tarasara tary zalahy. Zegny 65. Dia anareo moa efa zegny edy Djabodozara e, mivolagna raha marigny sady mahitsy. Ya, ihagny izy avy eo ihagny refa avy eo gôly lefa za. Ke antoko anao mapara tam 2015. Mbala tseniky ampy six mois tseniky nisy raha nataoko ta Digo teto fa nahantoko edy ny aiko. Fa allez! Miala! Miala e. Legny olo matsiarotsiaro fomba politiky ny Digo taloha amin'ny municipal ty, tsisy andra itodiananao eto maire anao fa nandroso ny conseil municipal io. Humm. Niakarako tam Major io feko nondreko anontania izy Solonandrasana Olivier zegny nampanamagna zahay be izy io seko nondreko anao zandry zandry fô za zoky anao amin'ny asa fa anao zandry zandry naboakako taratasy tribunal administratif hitanao ty za mera hely tsy andeha hitory anao fa tsy raha samy bigo fampitory an'izy zay anao vole zay anao mangala ondraha. Vakio ny taratasy. Rii! Antsoinareo! Antsoinareo! Maire tsy maintsy mody miasa! Fanjakana hvm tamin'izegny. Maire nipody niasa. Aba, tsy avy ndraiky ny tgv ndagnina maire. Olonao tsy maintsy zegny hoe! Olonao tsy maintsy zegny hoe! Volanao io! Azafady. Tsy za zegny. Volako lany nagnano propagande tamin'io ke anao hi-commande ty ataova zegny hoe ty ataova zegny hoe ty hoe. Tsy ambarako raha nivolaniko tamin'i madama anabaviko igny. Igny. Nomboka igny ady io jusqu'à jour io ka i Jocelyne edy zegny. Mariho volagna nameko izy zegny. Nahare volagna zegny. Tomoagny igny devant za avy eo. Nanomboka igny za direct nanao tokony président Andry Nirina Rajoelina. Mon estime envers vous monsieur le président est intacte à 100%. Fa za tsy hiasa hiaraka aminao eky. Tsy karaha io andeha ampandrosoako Diego ty ny fahitako izy mamera za déjà za efa tsy credible 27% ke za mbala andeha agnanaovana imposer-na raha karaha zegny ke olonao a Diego agny tsisy faute-ny aminakahy nivolaniko karaha zegny ke za hiala. Ya, nivoana boka bureau ty fa nisy PDS tato fa tsy zegny mbala haiko tany nisy taratasy zegny. Za niala e! Niala Mapar 2016 donc za io fa tsy Mapar. Kotrokotroko ny parti aty, nama, mampianatra. Virapin groupe nidiran-tena fa niala fa ela fa nanjary HVM. Niala vita HVM, Virapin naman-tena fa nanjary Mapar. Io Virapin naman-tena zao io. Fa tsy haiko ahita ny misy izy. Fa faran'izay mifankahiaza amin'ny téléphone, za tsy maintsy afaranao zoky. Zay. Ke aia zaho? Izaho tsy mapar. Ary hitanareo ady ataon'ny mapar aminakà. Ke za ka noagna chef de région-ko ity hoeky e, olon'ny mapar edy andeha alaiko. Kanjo, misy kanjo eh! Za io pare volagna ny maro eto niany zaho. Kanjo i olo marigny avoa cravate orange candidat député ny mapar. Igny olo nitoagnan'ny maire. Tsy raha nitoagnan'ny maire koragnany ndraiky président. Maire, be olona, be anaran'olona. Io olo amin'ny anaran'olona mikoragna am président aza agnilako. Zegny ngiahy anao gnano ay aza gnano ay. Président ty ah maire rapiso alefaso amiko am message namiako ny Diana namiako ny Sava namiako koa Désir Secret zegny aminakahy ny priorité ny jika zio fahitako izy mety diso zaho. Fa io olo igny volagninareo Claude Emile Sylvain igny tsy mapar eh! Tsy haiko asisy any za fa ambarako izy iny nampagnano cravate orange izy nilatsaka député mapar tamin'ny législative. Une heure du matin namako igny, namako maregny za ndray fohazina quelle heure mifôfo ndray olo jiaby digo eto mahavita mamoha za n'importe quelle heure za mifôfo. Une heure du matin, aza ok e! Ato raha grave mila fagnampiana amy décision e! Nagnino misy ty? Ha! Hainao boka fa mitady olo deuxième liste ny Jocelyne zegny, ke digo hoe tsisy olo tian'ny président, CV direct nifohazin'ny anabavinao za, alafasa aminakahy malaky CV-nao! Nalefa CV igny, nalefa amin'ny président WhatsApp, volagniny président, ty ny olona ilaintsika. Akory zoky? Agneky za saka anao ka tsy magneky za azon-draha haiko rô io e, anao ka tsy magneky anao azon-draha e, anao fonctionnaire a, ke hagnano zegny za zoky, magnanaova za raha eto za zokinao zalahy eto e, olo idiranao iarahanao io haiko, haiko loatra fomba fiasana, ataoko zany re. Benediction nakah eh, nagnanaovan'i Claude Emile Sylvain candidat ny Mapar tamin'ny député. Izy io izy mbola mivolagna aminakah, ah za agnano zoky, hay za misy magnontany nameko an. Za izy io ady ndraiky tgv ndraiky Mapar ndeha gadrana ndeha vonina, ke angala olo za zalah hanohagna olo ke olon'ny Mapar, tsy mbo an'ny razako zaho. Volaniko amindreo. Haindreo donc zegny. Miala tsiny za président Andry Nirina Rajoelina. Nampiboaka za malalaka karaha io izy. Président Andry Nirina Rajoelina nagnaboaka za izy io. Tsy haiko eky pression nahazo izy e. Fa za efa naboakany. Andry Nirina Rajoelina. Merci président. Président, président. Merci président. Izy loso. Olo boka hagny, zahay nampavy anao, azalahy. Enay tany misy anao mera. Mody anao, korontagna aminao agny. Izy io. Oh, nivadika amy tologno, tolognonay, ino mba tologno teto? Tologno teto koa nalifasa jiro ndraiky môtro, ndraiky rano. Ndray tsemboky vita izy io. Efa jeh olo. Ah, tolon'olo aby ty zegny andeha hagnampody maire ndraiky handroaka président. Ny jiro ndraiky rano io raha tsy jirendreo io raha tsendriky vita aby ireo jeh. Za teto devant président za mivolagna, za zao hitariky Digo andeha hanohy tologno ty, fôtony jiro ndraiky rano tsendriky vita. Hafa tamin'ny président ndraiky jiro, miambigny valin-teniny za. Rano atsika fa misy contact fa andeha koa za, ah za amin'io eky donc mety volan'ny commune e, vola andeha hagnome rano atsika io, hafa vazaha aby io reo manam-bola avy aty, fa raiky zegny donc tsy avy aty reo fa mila an-tenany ny avy any, ke zegny momba an'igny e, Claude Emile Sylvain amy fahaizako izy, amy maha zandriko izy, amy maha namako izy, tsy à part zegny, mitondra cravate orange. Tsaroanareo cravate orange, histoire ny cravate orange, za voavy, lany le cravate orange, eo passation de service cravate orange, manomboko niany farany za mitondra cravate orange ty, fa za fa ben'ny tanànan'i Antsiragnana, ben'ny tanànan'i Antsiragnana zegny, maire ny orange, maire ny mena, maire ny manga, maire ny volomparasy. Nahavy ry Jocelyne sy ny ekipany. Manomboko ny any farany za mitondra cravate orange ity poko nitapahana teo nalefan'ny président. Fa le hoe za ben'ny tanànan'Antsiranana maire ny mena mahitsy zegny hoe. Ya. Zegny olo magnano politika amintsika Digo eto. Fanavaozana amizay boka ho antsika zio. Bah! Vandy. Mpagnano politikintsika Diego eto misy agny. Manam-pahefana agny. Miherigna zegny koa ataony. Mividy sezy. Mividy voninahitry. Ndre olo tsy mahay raha lôfo. Sylvain aminakahy mahavita e. Ary niaraka niasa zay tamin'ny gouverneur Marisiky. Zay mba mpanolotsaina magnome raha atao, zaho Sylvain, Marisiky, vory, agny tête de la poste, vory, ino ataontsika eto? Zahay ndraiky Sylvain ke mba le Sylvain ataon'ny président ty, fa fampandrosoana amin'ity anah ty tsisy raha malakilaky, malaky e! Voalohany izy irako magnamboatra lalagna université io, amin'ny volan'ny faritra. Igny Diego un ho ataoko aminazy. Diego deux, azafady eh, couronne montagne d'ambre, agny agnivo rano, zegny hoe, zegny hoe, zegny hoe, agny ny varotsika. Antsalaka, tomaty tsy lany ariana fo, lalagna 11 kilomètre io tsy vitanao? Zay tsika mijotso amy district agny, Ambilobe, Ambanja. Nosy Be. Nitohanako Sylvain fotony fa misy programme. Fa tsy anao voapedy koa andeha hagnano saramoroporogno aby eo, tsy mety atao, tsara atao. Zay moka mitovy fitondrana gasy. Seziko na zay! Tsy hay ino raha andeha atao. Ny Sylvain, aza efa pare io. Izy miaraka fa bobloblobob. Allo! Ry de l'université ry vitanao izy ohatrino mba magnamboatra izy iaby zay. Ty lalagna digotsika jiaby ty. Ty magnamboatra izy. Lalagna digo jiaby robaka izy ty. Miasa mera. Niova mera, niova nagnino? Ino mba raha hitanareo niova? Nomegna mapara, ndray mapara izy ty. Sylvain ndray mapara. Izy koa hitako fa mavita, mahay, izy ny tompony. Mitadiava olo hafa, karaha HVM io i directeur ny sport tsika. Hay, izy mahay ke. Mbola izy, HVM izy. Efa navaozina izy tsy raha misy antoko. Antokon-jovy andeha atao io. Fa zao vaozina tsisy antoko. Ary ireo io mino za fa ireo tamin'ny mapara tany ireo io. Ireo zao fona avy ao. Ka mahay ireo ino problème. Zegny ny politikeko. Fa tsy politiky ny mividy sezy, mividy sezy. Ino mbola ataoko enquête nio. Mividy sezy ndraiky mividy voninahitry zegny tsy aminakahy zegny. Voninahitry zegny olo magnome zegny anao fa tsy anao mangala izy. Zegny ny politiky, ny tena politiky. Anao avy eo fa hainao, za navy teto, za président ny ONG Diego Lovako. Izy asa ataoko zao io Diego Lovako, raha andeha ataon'i Diego Lovako fo izy nafindra fo nafindra amy commune. Bazary kely, farangom-biana nahitana bazary kely tokony amboarina. Anao ka fa avy mba misy programme na asa anao fa tsy seza io fa raha vonjenao io. Ity fomba raha iadivanareo aminakahy ho za ndray raiky zany tsangana za haleva agny za hitsangana hiasa. Seza. Io fo raha tiana eto. Tsy aminakahy zegny. Tsy mety saigniko zegny ka hagnano politika. Zegny. Mampandeza manokana. Anao ka magnontany any tokony hiova ianao, manokana. Mbola mipody am Sylvain fo za zegny. Monsieur le Président, Claude Emile Sylvain, Kalany, chef de région, région Diananay io ny eo Androso. Zay efa misy paikady, efa misy programme agny. Va, fa ka fa tsy izy ke. Ah, c'est pas la fin du monde volanin'iry igny e. Ah, sao olo mivolagna hoe harary amin'io ireo ô zegny hoe aba! Aba! I Digo ty fo ataoko.